Narisinaivo dia penin'i Jean Johnson Rakotomalala na i Litakely. Oltirina ary a! Ahoana Oltirina Aivo a? Fa antsika misama reto ve zany dia tsy mba hahita an'izany Antananarivo izany e? Mba milay ve hono ity izany toerana izany? Asa a! Itovizana letsy izany a! Na za koa ange mbola tsy tany amin'izany toerana izany mihitsy e! Za aloha ity mahita hevitra hoe andao rangahy rehefa mankaty dadatoa dia hanaraka azy ika roalahy a! Sa ahoana ozy izy elah? Hum! Sady mino aho lesy fa mahafinaritra be zao izany Antananarivo izany a! Sady any hono ity ny vola arivo daholo fa tsisy an'izany hoe vingt izany mihitsy e! Aza dia mampime letsy a! Ka marina izany. Aiza koa no misy an'izany e? Hum! Aiza koa le tsy dia hoe tsisy vingt izany a! Le Antananarivo ange le ity anarana fotsiny e! Fa tsy hoe inona akory! Hita mihitsy elah hoe tambanivohitra. Fa za ve letsy nahalala? No fahafantarako an'izany dia hoe tsy misy vola ankoatran'ny 1000 any. Fa zao lesy e! Ahoana lty? Andeha hody handro sakafontsika amin'ny tsam aloha fa ialahy re zany miandry an'ireo omby ireo eo a! Marina mihitsy letsy izany a! Ndana mihitsy aloha fa tsika amin'ny tsam koa reto variana samy miandry omby eto ko! Fa zao letsy e! Rehefa avy mandro sakafo ialahy dia tondray angady aty za angadiana mangahazo e! Fa tsy vao omaly letsy ny nahandro mangahazo dia efa andro sahady e! Dia maninona e? Hum! Tsy aleo lesy atao amin'ny manaraka indray izany a! Na vomanga farafaharatsiny. Hum! Lasa ka! Ss! Le ty koa letsy miavokanina, mangahazo ange lty ny mba tsara e! Sady reny koa ange lty ny sakafo mahavoky e! Fa andana amizay letsy elah mandeha fa tsy atoandro eto ihany miandry, sao de tsy masaka eto indray ny sakafoko, sady za letsy zany efa noana a! Efa hitako amin'ny endrik'elah mihitsy fa manao minotsika ny kakan'lah! Manao salegy! Aka ery ambonimbony ery ireo omby ireo fa eny no misy maitsomaitso hohaniny letsy ka! Lasa! Ok ary e! Ô ry dada a! Za hoa manana hevitra hoe maninona raha ampakarina aty izy roalahy ireny, Dinaivo sy Nary? Sady izy roalahy ireny nge mba matotra ihany e! Dia raha hitady mpiasa hanao an'io zaridaina io ihany ve tsy aleo ataon'izy roalahy e? Sady ireny nge efa zatra mitan'angady ry dada e! Ary ohatran'ny mety lesy izany an! Mety mihitsy izany e! Sady raha ka olon-kafa ihany tokoa ve tsy aleo omena ataon'izy roalahy ireny? Hevitra mety letsy izany Ramamy a! Rapitso dia rapitso any rangahy tsika dia andeha haka azy any a! Tena tonga dia hidina any ambanivohitra any tsika. Fa ny olana kely fotsiny nge ry dada dia izao e! Inona e? Raha alaina aty ireny a dia iza indray no hikarakara ny fiompiana sy ny fambolena any? Dia ity koa ny olana faharoa. Fa mbola misy inona Misy zava-tsainy ireny ve eto Antananarivo eto ka raha very eto ireny tsy vao mainka tsika sahirana indray e! Sa ahoana hozy izy dada aloha e? Tsy olana izany ry Mamy a, sady nga moa izy ireny raha vao tonga dia tonga dia ampanaovina raharaha ka! Fa zao e, dia tsika mihitsy izany no sahirana maka azy ihany ka! Ny mahakasika ny fiompiana sy ny fambolena any indray dia asaina jerijeren'ny rahavavin'ny renin'i se aloha e! Sady nga moa ry zareo hijanona aty mandrakizay ka! Toko iray volana fotsiny ihany e! Dia inona indray ny olana ankoatr'izay? Dia izay hitanao fa mety ary ry dada atao e! Tsy manan-tsafidy aza fa izay tapaka ao tany atao e! Izay fa andeha aloha fa taraiky be ka! Eny e! Dia rapitso dia ny rapitso izany tsika mandeha midina any ambanivohitra lazaina maka azy roalahy. Izaho koa andeha ho any am-piasana. Dia somary taratara kely aho izay androany an! Izay vao mody. Eny dada. Efa masaka ve letsy ny vary eo ry Nary a? Ao hoe jereko. Oa zay, fa loza le tia nanao inona tato fotsiny e, zao ve letsy vao mangotraka ny sakafo ato, oay le ty e, fa tsy elah ve zany e, elah nge zany resako zany e, sy, andraso mihitsy rangah natonako eny a, tsy maheno mihitsy le ty, aleo mihitsy rangah tonga de vonoiko ty radio ty fa ty alefa ingahy re mafy be eto a. O ry Naivo ahoana kosa rangaha vononareo le radio mandeha teo a! Ka nareo marenina be ko! Tsy ianareo. Oe lesy tena tapaka lery zay efa maka fy be anle radio. Ssss! Sady tena tiako kely ty le izy teo iny e! Tiako be mihitsiny! Hozy izy hoe zakan'ny lava eo no mangazo. Mangazo kely iny ve lesy dia tsy ho zaka! Le mpihira mihitsy no miteniteny foana. Eh sisy! Hira efa henoko letsy zany ah! Velona taiza? Efa henoko zany e! Mady sy lozitra ny mira an'zany. Amin'io lozan'le tia mino an'zany fotsiny aho dia taraiky eo le sakafo. Za nge oaly ty tena efa noana e! Tsy efa ho ritra ve letsy izy ao ah! Fa antsika reo lahy marina hoa lesy tokony mba hiantso an'i dadatoa Efa ho lany ngel ty miprovandy ao e! Ka za letsy matahotra miantso azy ah! Tadidy lah moa ilay indray andro iny? Humm maninona? Ka le vadiny vazaha iny no nandray antsika ko! Nefa tsy haiko ah! Andramo antsoy ihany aloha sao dia efa mba any amin'i dadatoa ny telephone e! Andraso tokoa raha hoe antsoina. Aa. Tsy fantatra mantsy hoe rahoviana indray izy no tokony hidina tiako. Ka zay mihitsy. Le numéro que vous demandez n'est pas attribué. Ih, ty ny an'lah fa le mbola le vadin'ny vazaha ihany ty mandray ty. Zany ve? Za tsy sahy handray an'io ka. Io, io raiso. Eto aty ara hoe. Hum hum. Eish, zay ary le efa noteneniko an'lah. Aiza koa zao ze eo? Sady efa notapahany ary ko. Aleo averina antsoina indray. Le numéro que vous demandez n'est pas attribué. Veuillez consulter le service des Allô? renseignements. Manahoana vazaha a? Alefaso aty dadatoa rahampitso fa efa ho lany le provandina ko ato e! Oadray! To to tapaka ary ty kay! Zay zao dia naninona? Za aloha ry Naivo raha tonga aty ny vadin'i dadatoa vazaha iny tsy mba hiresaka amin'iny aho na aty na any Antananarivo any a! Tsy hiresaka amin'iny aho. Fa sao dia heverin'lah fa hanaikitra koa ary izy e! Sy. Dia efa menara zany letsy teny vazaha ko. Ary ndana amizay aloha jereo le sakafo fa sao dia may ao. Eh! Grave koa iny an'i Sandroany iny ka! Fa sao dia mba tokony hiantso an'izy roalahy amin'izay ary aho aloha e! Sady mino mihitsy aho fa efa lany izay ny sakafon'akoho any an! Aa! Aleo mihitsy rangahy tonga dia antsoina! Aiza moa ilay telefaonina teo e? Hum! Nankaiza ary izy teo? Kay ity am-paosiko ity koa ko! Andraso aloha! Andraso aloha velomina amin'izay ka! Hum! Oay! Ary efa niantso teto mihitsy kay ry zalahy reny a! Andraso tonga dia antsoiko e! Oadray! Io kosa fa misaonina kaiko! O ry Naivo a! Ty lesy aloha raiso fa mbola mitsoka an'ity afo ty ah! Ino aloha raiso fa maneno ty? Mety dadatoa angamba izany fa raiso aloha ah! Oadray! Sy ho eto aty ary aloha e! Allô? Allô? Izy io dia mba mitenena mafimafy kely fa tsy dia maheno loatra e! Maro ihany ity ry Naivo a! Ho tonga any za rahampitso hanatitra sakafon'akoho a! Ka nareo ry lahy mba hanao vacances kely aty Antananarivo e! Iza hono letsy zany ry Naivo a! Toa ohatran'ny liana be zany elah ko! Dadatoa Ramaro letsy a! Ito elah raha hiresaka aminy fa mbola tsy tapaka ange e! Dadatoa ô! Aza mbola miala hono fa hiresaka aminao Nary! Aleo ry se amin'ny raha manaraka a! Sady rahampitso ve izay dia tonga any e! Amin'izay dia tonga dia miresaka amin'ny vatana mihitsy isika. Izay fa mazotoa nareo e! Dia izay dia endrey tsara a! Dia rahampitso dadatoa manatitra an'ireo sakafon'akoho ireo e! Dia misaotra betsaka dadatoa a! Dia mba hitondray voan-dalana hono izay sy Naivo rehefa maka aty ianao e! Ataovy an'le 4000 izany hono fa zay mantsy mbola tsy nihinana an'izany ko no. Elah ve lesy Ada a! Zay fa rahampitso e! Mba be feo koa lesy dadatoa zany ry Naivo a! Henoko aty mihitsy ve lesy ny fimehezany? Hehe! Na za koa ra letsy mba gagako. Hay ve efa sady elah e! Eny dada a! Zao lesy a! Andeha tsika rahampitso atoandro a! Hay! Eeh! Sady tsy mianatra marina moa ialahy ty rahampitso atoandro? Sa ahoana ny fandaharam-potoananareo? Niova ve sa tsy niova e? Alarobia nge rahampitso ry dada e! Afaka mandeha tsika. Sady mino aho fa efa lany koa ny sakafon'ny biby any a! Mandeha tsika fa mety izany ry dada. Fa antsoy ihany ry zareo a! Mba hisy hiomanany amin'izay any hoe ho tonga any tsika. Ny mahakasika an'izay indray dia efa nantsoiko izy roalahy tamin'ny atoandro teo e! Sady niteny mihitsy izy hoe efa lany hono ny sakafon'ny biby fiompy aoko. Tsara kosa izany ry dada a! Fa hono hoa ry dada? Ngao fa niteneninao azy roalahy fa ampiakarina aty izy? Aa ka! Mbola tsy niteny mihitsy aho aloha ka! Nga tsy mampiomehy be ny zavatra notenenin'i Naivo teo e! Tena malahelo an'ilay zanak'anabaviko mihitsy aho, marina e! Fa ahoana indray ny tenin'i Tao ry dada? Tokony mbola hianatra ange izy roalahy ireny e! Sao dia neverin'lah fa tsy nianatra ary izy ireny? Mba efa nahita kely ihany anie izy e! Mampalahelo lesy a! Fa vao maty anie ray sy reniny dia tsisy niateherana tsony izy roalahy e! Dia za sisa no mba niantra azy. Dia niteny anie izy hoe mba hitondrao voan-dalana hono izy e! Dia atao inona hozy ahako? Ataovy an'ilay quatre mille hono fa zareo mbola tsy nihinana an'ireny. Tena tsy misy saina mihitsy ireny, hita mihitsy eto ambanivohitra a! Ie e! Aza mba nino lahy ohatran'izany an zanak'anabaviko a! Tsoriko eo amin'lah aloha fa mbola tsy atakaloko an'ireny mihitsy ialahy a! Anjay ry dada e! Ole ty ry Nary a! Mifohaza elah teo! Ole Nary a! Efa hoe mifohaza hoa elah teo fa sy efa maraina ange ny andro e! Le ty koa tena sarotra tenenina mihitsy a! Efa hoe mifohaza hoa elah teo sa tobasako rano mangatsiaka eo ange elah e! Ass le ty koa lesy zany! Fa firy lesy zao no fohazan'lah sahady za? Oay! Hay efa mazava be marina ny andro. De gaga lah. Aiza lty zany ny akanjoko teo a? Ah itsy ambony seza itsy kaiko. Aleo aloha vohaiko ty varavarankely ty de mitsangana amizay lah teo. Andana mampirehatra afo aloha de mamanà rano anamboarantsika kafe fa za andeha hamoaka an'iretsy omby iretsy aloha. Zay letsy e! Aa, mendrasa aloha kafe vao mandeha any lah fa voa mandalo any nge e! Andraso fa vetivety dia vitako efa mirehitra nge ny afo e! Fa le akoho ao aloha omena an'le sakafo farany ao fa sao dia noana mandra-pahatonga an'i dadatoa androany. Ohatry ny marina tokoa letsy zany a! Sady ny andro koa nge ohatran'ny manao tsy metimety zay ihany e! Jereo sahady ange fa toa ohatran'ny maizina le andro e! Asa raha ho avy indray ny orana androany na tsia ko! Ka zay mihitsy hoa! Sa dia koa anie efa ho vita e, tsy ho ela tsony dia efa vita fa aa. Izy tro aloha ny kafe ry zoky a! Dia avy eo ialahy mandeha mamatrômy fa za mandeha hakanana ataontsika laoka aloha ko! Eny ary ko! Ary mba haingana koa elah zany a! Mety mitsy zany ka! Fa antsinaintsika mitsam reto angamba letsy de efa tsy mba maintimainty tsony fa efa maintsomaintso be, aiza ve letsy ka de anana foana ny laoka isan'andro zao. Atao ahoana ara lesiko, zay le fiainana e! Sady aty koa anie letsy lavitra tsena ka atao ahoana ary aa! Ary mandana amin'izay mandeha fa tsy lozana mamisavisa fotsiny letsy e! Marina mihitsy zany e! Mahafinaritra kosa ry dada ny lalana mankaty izany a! Manga mihitsy ny feon'izany voronkely izany. Hay ohatran'izao ny aty e! Hay marina moa ialahy izao vao nahita an'izao e! Ie! Mahafinaritra ohatran'izao letsy ny aty amin'ny dadan'lah a! Hay moa lesy le ty vao zaza mbola minono no nentina farany tatiako. Izany ary izy hoe mbola nonoko. Tsy efa 18 taona izay no nandehanan'i Neny nakany nakany Frantsa niasa? Dia za zay efa ho 220 taona vao nentin'i Dada taty indray. Ka zay ange no anton'ny fiaingantsika nakaty izao e! Amin'izay lesy mba mahita ny toerana nahalehibe an'i dadan'lahy elah! Hein! Eo tsika no miditra lesy a! Ah tsara kosa ry dada zany lalana mankaty antsika izany a! Sady manjotsorotsy mihitsy ny feom-boronkely aty anaty ala aty. Fa ny zavatra mahagaga ahy ry dada dia izao a! Nga hoa aty mba tanàna mandroso e! Ohatran'ny arabe mantsy no mankaty fa toa tsy lalan-tany a! Le tiako lesy tsika rena daholo zao rehetra rehetra zao. Mba mijoroa amizay lesy ho lehilahy lehibe fa aza manao zaza foana. Tssy! Tonga lesy tsika! Eto zany no ajanona ty fiara ty fa tsy omby any amin'ny tokotany any ty. Waouh! Tsara kosa zany aty aminareo zany a! Aty amintsika mantsy e! Dada, maninona raha mba mijanona un semaine aty marina tsika e? Mbola ho dinihina lesy zany a! Andraso aloha izy roalahy antsoina hampidina an'ireto entana ireto ka! Orinasa nefa! Andraso fa zay ry zalahy zay e! Dia andao lesy mandroso aty fa alainao ireo entana ireo a! Andao amin'izay ilay tsy hody ry Naivo a! Ndana roiny omby vazaha hitondra an'ireto laokantsika roalahy ireto ka! Marina mihitsy izany e! Sady sao dia tonga eo ry dadatoa ka tsy mahita antsika eo. Ka zay mantsy hoa. Sady andrao ny ankizy le milaza fa hoe ho avy e! Sa ahoana no nteneniny an'lah iny? De hoe androany hono izy no tonga eo ko. Eny hoa. Raha tsy tonga ao izy de inona lty ny sakafon'ireo akoho reo? Raha ny androany aloha de tsy misy ao e! He! Aty! Aty! Gosy gosy! Lasa masiaka be koa le meny ty zany ko! Gosy gosy! Ah! Ohatran'ny ohatran'ny misy tomobile ange lty io andrefan-tranontsika io zany e! Hay aty ry Naivo! Io e! Sady ohatran'ny tsara be nge lty izy zany e! Ah oay letia e! Ary tena mbola milay be zany vam zany a! Sa inona moa ny filazan'i Tono ry zoky? Mbola mangirana be ltia dia an'iza io? Aleo letsy aloha reto roasiko vetivety a! Le mena koa nge lty lasa maditra be e! Fa zaho ah letsy mieritreritra hoe sao de mba dadatoa ary io a! Nefa ndray a! Tsy io mihitsy le noentiny tamin'iny a! Tena marina mihitsy letsy zany a! An'iza ary io? Nefa aloha tsy haiko e! Jereo anie lty e! Misy olona roa reo ambony lavarangandreo! Tena mino aho lesy fa dadatoa le lava be io a! Le kelikely mitovy amin'io tsy haiko a! Kelikely fa mafy! Nelah ve mangahazo sy vomanga foana ny fihinan'lah ty? Nendreo vary sy mofo ihany ny fihinana. Tena dadatoa mianaka letsy ireo a! Manahoana ry dadatoa a! Angaha efa ela nareo no tonga teto? Manahoana dadatoa? Eh eh, dia azafady aloha sao dia ho sen'ny omby eo nareo mianaka e! Le mena ange hoa ka lasa masiaka be e! Ois! Ary! Akosy! Akosy! Mba alaivo kely ao anaty malao ange ry izy roalahy ny sakafon'ireo akoho ireo a! Somary misimisy lanjany kely ihany izy ao a! Eny ary ry dadatoa a! Aleo fa alaiko mihitsy e! Aleo nary eo ihany. Sady mba makamaka aina kely koa nareo mianaka e! Ie! Ka inona ary nary ny vaovao aty a? Se ty lasa ngeza be mihitsy a! Ohatran'ireny omby ireny ve lety e? Omby hono, ohatran'ny omby hono aho, ary ty izy mahia kaozatina ohatran'ireny kafa miakin-drindrina ireny. Aiza akory dadatoa dia hoe ohatran'ny omby a! Ee, tsy dia misy vaovao fa zao hitanao aty zao re e! Tena marina mihitsy izany tenin'i Dada izany a! Jereo ange ty se e! Blangina be e! Matavy e! Raha mihitsy zao se tena lafo 50 000 euros mihitsy! Vita ity ry dadatoa a! Ary inona hoa zato mahafalifaly anareo ato izany e! Zany raha mba andriko mihitsy ny havitan'le zavatra nataoko teo a! Tsara izany e! Fa zao a! Miomany nareo roalahy fa ho any Antananarivo e! Zay no antony nahatongavanay alohaloha ohatran'izao a! Hein! Ezahana tsy natao fantatrareo mihitsy. Zany no vaovao mahafaly ry izy roalahy a! Asa raha mety aminareo? E e! Raha tahaka ahy manokana aloha dia tena mazoto ahy e! Efa ela dia ela mihitsy niandrasako an'izao. E e! Naivo ny tsy haiko fa za aloha tonga de vonona de vonona mihitsy a! Mety zany ry dadatoa a! Fa zao marina hoa e! De iza ndre zany no handimby anay roalahy eto raha toa ka makany daholo zay? Ssss! Aza miasa saina amin'izany nareo e! Efa milamina ny amin'iny! Zao ihany aho dia handeha ho any amin'i ry Zilibe. Izy aloha no asaina mipetraka ato mandra-pahatonganareo roalahy avy any Tananarivo e! Dia miomàna lesy nareo e! Zay fa lasa aloha! Andao ry lenaivo hisasa tongotra, sasao tsara io tongotra be an'lah ohatran'ny saonjo io. Saonjo mibebe an'lah. Fa nga lavitra be zany zily zany no mbola tsy miverina ihany dada e? Zao ve rangahy efa amin'ny 2 atoandro dia mbola tsy tonga ihany? Aza mikorapaka ianao ry tovolahy a! Efa ho avy eo izy izay. Ah, somary lavidavitra ihany aloha ny misy azy e! Ol ty ry Nary a! Ahoana e? Ndana aloha ary soa le mangahazo masaka ao fa noana zany. Angazo ol ny kibon'ny olona eto tsy ry Naivo mazaka an'itony mangahazo tony a! Aiza kol ty? Eh eh, andraso ara fa alaiko vetivety e! Eh, ampy tsara ty ka! Ah, miala tsiny ry tovolahy kely fa tonga dia nataoko amin'ity vilany ity dia amin'izay manko tsy mandoto viliako. Za kosa aloha tsy mba hihinana an'io e! Jereo ange ny finanan'izy ny tsam an'ilay mangahazo e! Mambosombosika mihitsy. Mazotoa nareo fa tsy mbe dia mety amin'ny vavoniko loatra io e! Fa mbola aiza ihany koa ary dada hatramin'izao tsy tonga e! Eh, izay ary le efa notenenin'i se ry Naivo. Tsy mba mahavoa an'itony hoa tony zanak'Iarivo tony. Mofo sy vary ihany no mety amin'itony e. Eh, dia eo zany se aloko. Zay tsy mba naman'ny tsy afaka zanko, sa ahoana letsy ry Naivo? Marina letsy zany ry Nary a! Odry! Fa ahoana reto ataonareo reto ry izy roalahy a? Nga tsy misy lovia mihitsy ao no dia atao ao anaty vilany mihitsy nareo no mihinana azy? Aza manahy ianao ry dadatoa a! Minoa fotsiny ihany ny fa laninay tsara io. Androso aloha e! Ny zanakao efa mba narosonay ihany fa izy mihitsy no miavin-kanina ko heveriny fa hahita inona aty izy. Mba miavona koa mamy zany ka. Mangahazo tsara sady mipofaka tsara io hono dia tsy tianiko. Eny ary se a! Sady za koa zany tena noana ko. Humm. Tsara zany mangazonareo roalahy zany ka! Ie, tena tsara mihitsy io ka! Eny hoa, tony ny tena sakafoko, nga ianao ahoana? Hoano moramora aloha dadatoa a! Dia asio rano aloha sao mika eo ianao e! Ao, sotroy ity rano ity sao dia kenda eo ianao! Sady hita mihitsy ry dadatoa hoe ela tsy nihinana mangahazo a! Hita hoa lesy ohatran'ny hambo hita an'izany le izy ko ty. Lalina koa izany an! Tena tratra hariva ihany tsika an! Marina moa e! Aa! Midina aloha ry mamy dia ndana vao ao ny vavahady fa mbola tsy hain'izy roalahy io ah! Marina izany e! Ny nareo koa ry dada, mamoha vavahady avy ve dia tsy ho hainy e! Ao midina amin'izay e! Zay zao dia naninona ka! Andana mandroso any an-trano e! Fa za aloha mbola andeha hanidy an'ry vavahady ry fa tsy nidin'le mamy indray! Lozan'lery nandeha niditra Tena maditra mihitsy iny an! Marina e! Eny ary ry dadatoa a! O! Hay letsy ry Naivo zany trano be e! Ato zany tsika sy elah no hanorim-ponenana vaovao indray! Mba ohatry ny ahoana marina letsy zao ny ao anatin'io trano io a! Ao ve tsy afaka anaovana baolina? Ie noa lesy tena tsara mihitsy lty izany a! Jerenlah koa anie zany jiro be rony e! Waoo! Inona moa ity filazan'ny tony amin'izao? Raitra moa sa manitra? Dia aiza zany ny varavarana idirana aminatin'itony? Andray! Toa ilaozan'izy roalahy mijanona eo fotsiny e! Indry! Fa inona ny ijanonanareo eto ivelany eto no tsy miditra nareo e! Andao mandroso! Eh eh, zafady ry dadatoa a! Andao hono lesy mandroso ry Naivo a! Ohatran'ny donaka be tsika roalahy zany ko! Hita mintsy hoe vao sambany taty! Fa inona ary ity tsy idiran'i Nary e? Inona no mahavariana anao eo e? Jereo ange ity ianao e! Fafao io rarakivonao io dia midira! Shh! Midira hoa aty! Andeha za rehefa tsy hiditra a! Oh, avy re dadatoa a! Variana be hoa za fa hoe maninona ara no vatako no hitako amin'io varavarana ry io? De zay nge no mahagaga anah teo e! Ela be za vao tonga saina kay le varavarana neo rô no varavarana fitaratra ko! Hay ve izany no nahavariana an'i teo e! Ie! Ao, ao, ao midira fa hidiako ity trano ity e! Oay, maraina sahady ty ny andro. Ô letia ry Naivo a! Eh! Mifohaza teo fa maraina ny andro e! Avoahy ny omby aloha fa za andeha hanamboatra kafe maraina. Fa nga koa lesy aty Ambohidahy mbola misy omby ihany a! Aty Antananarivo nge lty tsika e! Sao de mbola manofy ary lesy elah? Tsika anie lty tsy andanana tsony e! Efa aty am ville! Oay! Oay marina moa he! Za koa lesy tena mbola veriko. Elah koa ve lty tsy mahatsapa hoe ohatry ny milay be zany ny matory amin'ity kidoro malemilemy be ty a! Tsy mitovy amin'le antsika eselah any an-tanàna iny mihitsy e! Hay ve lesy elah mba mahatsapa an'izany a! Ie! Neveriko fa za rery anie e! Ary izany mandondona izany ity? Eny tokoa a! Mandroso tompoko ô! Manao ahoana ny alina? Natory tsara ve? Ie, tena natory tsara mihitsy ry ramose kely a! Andao aloha mihinana sakafo maraina hono dia avy eo atoroko anareo doely ny efitra ato e! Hay! Dada mantsy efa lasa niasa maraina e! Mba mandeha maraina akory dato izany ka! Zay dia miandry anareo ao amin'ny efitra fisakafoanana aho e! Ao amin'ilay efitrano fisakafoanantsika alina a! Ah, ho avy zay ramose kely a! Eny re fa ho avy zay a! Ole ty ry Nary a! Ohatry ny hoe nge lty deba kely zany tsika mitsam e! Anamboarana sakafo, tsy mba misahirana mifoha maraina intsony zao tsika sela amizao ko! Zao zany lesy le hoe hajaina sy karakaraina tsika! Eny hoa letsy! Tsika sotra mpanjaka e! Hehe, marina ne. Raha za lesy lo tsy mba ho hiverina an-tanà zany tsony ka, tsy ho any tsony a! Tamana de tamana tanteraka lty za ry Naivo a! Tena hoe mpanjaka kely mihitsy hoa, hajaina, fa zao marina hoa lty e! Ahoana ndray ry Naivo a? Dia atao aiza ndray zany ry kala mitia sy ry kala vero e! Hahaha! Andao letsy fa miandry zay mamy a! Dolezo antsika selavo mamisavisa eto fotsiny ka! Elah ohatran'ny mbola manimanina ny kala mitia sy kala veriko aty nge lty ka be da be isafidianana e, za lty aty nitondra. Ee, dia hanonofy atoandro elah raha izany. Ahoana ry Naivo sy Nary a? Ahoana ny fahitanareo an'ny aty? Mahafinaritra ve sa ahoana a? Eh eh, tena mahafinaritra be mihitsy ry dadatoa a! Tsy mitovy ny any an-tanàna mihitsy ny aty, sady zay voakarakara, tsy hoe misahirana mihitsy zareo lahy e! Za aloha tamana tsara fa i Naivo no tsy haiko hoe. Tamana sa tsy tamana loatra le io? Za koa aloha ry dadatoa tamana tsara a! Ny faniriako aza zao dia aty mihitsy aho ny haka vadiko, sady ny sipa aty ohatrin'ireny anjely kely ireny daholo. Aza madika amby eo letsy a! Ialahy nga bogosy noho izaho? Aza dia mampime koa ry Naivo a! Zay ve dia mba azo vady aty? Za mihitsy hoa. Ny sipa aty nge ka tsy mitovy amin'ny any an-tanàna e! Vao hitany fa avy any Ambaika ianao a, dia alainy daholo izay zavatra rehetra any aminao. Hihihi! Aza ampitahorina ohatran'izany izy ry Mamy a! Nareo ary moa no tena fety be ô! Zany moa ry izy roalahy a! Marina mihitsy zany tenin'i Dato zany, sady zay nga gony no anay kotatana Dato a! Ah! Ohatran'ny marary zany kiboko zany fa aiza ho aiza ety moa zany ny fivoahana aty ry Dato a! Eh! Ty e! Anondrana sahady tokoa le ty, fa nga lty elah tsy mahazaka hanina matsiro a! Elah kony ohatran'ny tendan-kanina be e! Aza de manebaka eo fa lany lahy daholo ary le ambina sakafo tao anaty koveta teo ko! Aiza koa zao zeze eo, niara-nihinana teo ihany tsika. Mety tsy mahazaka angamba izy e! Andrana manko any efitrano avaratsy ao fa ao ny WC antsika. Dia rehefa tonga ao se ka vita ny ataon'i se a, dia potsiro ilay bouton kely io fa tonga dia mandeha ny rano. Andehana moa ry se ry mamy atoroy izy a! Sao dia tsy hainy e! Shh! Araho any izy ry Naivo a! Aleo arahan'i Naivo ihany fa hainy io e! Andeha amin'izay ary dada fa efa amin'iray sasany izao a! Miditra amin'ny 2:50 mantsy izay ko! Fa hono hoa lesy! Rahoviana marina moa le ty elah ry mamy no mandeha manao formation any ivelany? Ny passeport anie dia efa vita ao daholo e mbamin'ny visa e! Tsy aleo ve ry dada aloha vita ny aty a! Sady efa ho tapitra anie! Sady miandry amin'ilay permis-ako vita aho zay vao mandeha ko! Tsy aleo miandry kely aloha? Eny e! Elah ihany io ko! Fa ohatran'ny hevitra marina daholo izany rehetra rehetra izany an! Fa mba aiza aloha hoy izy roalahy teo e? Mbola variana mamboatra zaridaina ao izy e! Fa soa ihany aloha ry zareo fa nampiakarina taty e! Mba misy namanao mandra-pahavitako ny fianarako any, sa tsy izany? Ny fianaran'lah ve letsy tsy mbola ho ela no any a! An? Aa kay, kay moa folo volana fotsiny ko! Amin'izay fotoana izay ve izy roalahy tsy efa any amin'ny tanàna e! Hein? Amin'ilay andro hiverenan'lah aty? Raha za aloha dada dia tazomy maty izy hanampy an'i dada e! Sady tsy amin'ny faran'ny volana moa no tonga ilay fiara vaovao dia izy roalahy no asiana mampiasa azy e! Ie! Efa any ambony sambo any hono le fiarako, hozy ny reninareo. Zany ve? Ehe. Fa mety kosa aloha izany hevitra hevitrao izany e! Dia Naivo nampianarina mitondra fiara dia rehefa mahay izy an, dia asaina miasa eto Antananarivo ko. Atao bus le fiara amin'izay. Zay anie hoa ry dada e! Dia nare ihany no atao receveur dia amin'izay tsika tsy mampiasa olona hafa intsony. Andeha za ry dada fa mandeha ihany ty ory ty ka. Eny ary e, mazotoa se, ary mba asaivo miditra aty aloha izy roalahy ireny e. Eny ary e. Hay tonga nareo? Ie. Zao no nampiantsoako anareo roalahy a. Hoe ahoana? Henoy tsara aloha e. Mino zay e. Sady mino aho fa mety aminareo roalahy tsara manko reto, sady mba misy vola miditra amintsika koa amin'izay e. Inona anefa izany e? Fa inona izany ry dadatoa a? Tantarao aloha fa ohatran'ny mahaliana izany ko. Heno marina hoa mba tantara aloha mba henoina e. Sady ny asanay koa ange efa ho vita rapitso angamba e! Dia tsy misy atao intsony izay roalahy ka tantara aloha henoina hoa ko! Zany mihitsy! Sady ny fahitako anareo roalahy reto tena mazoto miasa mihitsy a! Zany ve? Mankasitraka e! Vao 2 andro anie izay no nahatongavanareo teo dia jereo sahady ny zava-bitako! Ka henoy ary fa resaka aminareo za zao e! Dia ahoana? Mety aminareo roalahy ve? Misy tsara ohatr'izany aiza indray ry dadatoa a! Eny oa! Ie, tena mety tsara mihitsy! Sady efa ela koa nge no naniriako an'izany hoe hitondra fiara izany e! He! Tanteraka ihany ny nofinofiko marina moa he he! Iva ny lanitra ka tsy takatro! Dia za zany ary amin'ny vodiny? He! Aleo mihitsy anaovako azy fa tena talentantsika tsara izany any amin'ny vodiny any izany e! Tena mampime an'i Dato. Nareo roalahy reto aloha mampime mihitsy e. Dia zay zany fa rahampitso any nareo dia ampiofanina e. Dia mandehana aloha mba mijerijery film fa inona ary ity mihanahana eto fotsiny ity e! F'enao ve ry dadatoa adala a! Maninona e? Raha film izany efa hitanay foana a! Aza manao Andriamanitra tsy misy ianao a! Zany mitsy hoa! Angaha moa zay rehefa hoe ohatr'izao dia ambanimbaniana e! Sao dia heverinao fa mbola tsy nahita an'izany film zany ary zay? Tena diso mihitsy nareo e! Diso ahoana e? Diso ahoana? Tena. Sss! Sady aza maika ny hitsara ohatran'izany rangaha! Film hoa no teneniko! Andao! Andao hiaraka amiko! Andao dia hijery tsika! Andao mihitsy fa tsy mety zany e! Andao letsy ry Naivo a! Andao ary e! Sss! Inona ary ty mihanana ty e? Eo mipetraha nareo ry lahy! Mipetraha hono letsy ry Naivo a! Aa! De jereo tsara a! Hum! Atoroko anareo ny fomba fandefasana an'ity. Inona ny anaran'ity? Ity no atao hoe lecteur. De reto a ny CD. Atsofoka ato anatin'ity lecteur ity ny CD a, de mandeha izy. De misy maromaro ireo CD ireo a, de fidio. Jereo izay tian'i lisany eo a! Zay! Ie, oay lty ry Naiva ohatran'ny vata sarihana kely ty zany. Zay lesy e! Zay fa de zao koa a! Ie. Efa ao ny sakafonareo roalahy de andrahoy. Nareo roalahy ihany ny eto zany a! Ie. Ie. Zay ara fa lasa ahy e! Mazotoa nareo de mahaiza tsara mijery film. Aa hahita ny tsy fahita lty ry Naivo tsika sy elah anio a! Oay letsy le! Hay ve ohatr'izao zany film zany e? Ieny hoa letsy. Dia ahoana lty zany a? Nga moa haintsika ny fitenindreo sa tsy valiana? Sady jereo nge lty e, ohatry ny hoe mifosa antsika nge izany e! Tsika foana ve letsy ny jerijereny sy tondrotondroiny eo? Ie, aleo aloha jerena ze ataony e! Fa vao manao fihetsika mahery eo reo tonga de ataontsika tamba be, nga reo mafy noho ny omby e! Oay lty izany zoky be iny tsy mitsitsy mihitsy a! Sady ratsy saina be jereo ange le zoky akrefa tonga de omeny ny totohondry e! Andao letsy sarahana fa maty eo io zoky io a! Jerena e! Efa maratra be mihitsy lery sady tsy mitsitsy mihitsy io ray io zany a! Iny ary nelah fa naka basy. Eny marina. Tena zay letsy tsika vao faty a! Eh eh eh! Mefena letsy fa ho maty eo ne tsika e! Za mbola tsy te ho faty fa tsy haiko elah ko. Haingana letsy mefena marina aloha tambany latabatra ato fa ho maty eo marina tsika. Haingana hoa elah. Efa tena fanany marina ange zany basy zany e! Io fa jereo fa ambanany amin'ny basy marina tsika! Ampitaovy ambony hono letsy ny tanan'lah io a! Efa efa ambony letsy zao a! Mifona re a! Zay anie tsy nanao niniana anareo e! Kay! Aza vonoina re tompoko ô! Mifona re za e! Eo aloha elah afeniko ato anaty gony ato fa sao dia maty eo a! Aza tazoma mafy be ny lohako lesy a! Sy calme aloha lah fa mahavitra aina anie lty ty e! Hevitra wa! Sady tsy misangy mihitsy anie izany e! Zay kosa fa nijanona le feo ambasy teo. Aleo aloha jereko ny vata lah fa sao de misy maratra ko. Ao tokoa lty! Sady za tsy natoky fa basy anie lty nipoapoaka teo reny e! Soa ihany ve tsika fa niafina tato ambany latabatra tato fa raha tsy zany de maty eo a! Ie! Ohatran'ny mampatahotra aby ty le film ko! Zao tsika roa lahy saika maty mihitsy eh! Vonoy ihany letsy io télé io fa mampatahotra ka! Marina mihitsy letsy zany a! Aleo mpianano ty télé ty fa ho lasa razana eto tsika mitsam raha izao no mitohy. Aleo rangaha tsony dada aloha mba haka anay aty ka. Sady efa firavana izao. Io kosa fa nisonina ka. Allô? Allô? Mba alaivo eto amin'ny arian'ny namotana za dada. Allô? Alaivo eto amin'ny arian'ny namotana hoa za fa raha fa miravo dada. Sady lalan'i dada ihany nge ty e. Allô? Eny ary se a! Efa an-dalana mihitsy aho io e! Soa ihany ve fa niantso mialoha a! Tandremo miala aleo fa efa akaiky aho a! Andraso eo mihitsy aho! Sady tsy dia misy embouteillage loatra ange androany e! Ty manofahofa tanana ty za ry dada. Sady dajankoatrany tsy mahita mihitsy. Midira ry se a! Ohatra e! Azafady fa somary variana kely za teo e! Enao ve moa anaferana fa variana ny nijery an'iny zazavavy kely iny aho teo e! Oh ry dada! Hum? Zao ve dia variana an'i dada nefa ny raha misy dia misy iny tsy vao 19 taona? Za zao no mety amin'iny fa tsy ianao, nefa ny za mbola tsy amin'izany zao e! Se zany Johnny tena mba variana mihitsy an! Reniny se no tena tsara! Tsy aleo se ve za mba mitaiza tanora e! Sady ny reninareo koa anie mbola ela vao tonga eto an-tanàna e! Humm! Dada zao aty manao an'izay ataon'i dada nefa neny any miafamafy mba hananantsika trano serena. Dia niteny anao aho zay dada fa raha iny no kotian'i dada io ka zakan'i dada dia kotiko koa iny satria izy vao zazakely iny ve dia mahavariana an'i dada. Tsy mila reny kely koa za e! Fa maninona raha mba calme dada e? Elah ty koa lesy! Mba hitsapako ny toe-tsain'lah fotsiny anie le ty reny e! His! Efa ny renin'lah no anaovako voady teo ambony alitara dia izy ihany letsy a! Tsy aza miasa saina amin'izany! Dada teo hitako variana mihitsy nijery azy fa mody mananina eo fotsiny. Ee! Sady tonga sady tsika ity e! Ohatray! Fa lasa aiza koa ary izy roalahy? Hum? Sa mba hoe lasa nijerijery tanàna? Sao dia izany tamin'izany kosa ary ry zalahy e? Tena mahagaga izany an! Aiza ve rangahy dia mandeha nefa tsy manidy trano akory? Ary inona koa no tsy idiran'i dada fa miana any am-baravarana eo fotsiny e? Misy adino ve sa inona ny olana e? Midira dada fa tsy inona ary ty. Ka na dia izany aza e! Olona vao tsy ampy telo volana ange ireny no tonga teto Antananarivo e! Ha! Raha sanatria ka lasa nivoaka any ireny a! Tsy ho raharaha ve lty ny hitady azy a! Aza alefa lavitra hoa ny sain'i dada. Ho aiza ireny fa tsy eto ihany? Sao dia mba ao amin'ny salon ao kosa ary e! Toa mantsy ry zareo tamin'izaho nandeha maraina teo ko. Hum! Aleo rangahy jereko any mihitsy a! Tonga dia miomàna se fa sao dia tara vao leo a! Eny ry dada. Ohatry! Raha inona koa tony amin'ny seza sy latabatra tony e! Fa tsy izy ireo lahy koa ve ireo ao ambany latabatra eo ireo? Or nefa! Nary! Fa maninona nareo ry lahy e? An? Ary naninona koa ty lohan'ny lahy ty? An? Ss dadatoa a! Dadatoa ô! Maninona? Ah, soa ihany fa tonga ianao e! Nisy nitifitra ange izahay e! Ahoana? Nisy nitifitra hoa zahay ko Andriamanitra tsy tia ratsy fa ratsy izany dia maty teo izay roalahy! Mba vonjeo ry dadatoa a! Dia dia izao hitanao miafina ato izao izahay e! Ahoana tsara hoe? Ka efa hoe zany ko! Nisy jiolahy tafiditra zany tato? Angamba ry dadatoa. Ketsainay tsony e! Fa nalefanay hoa io télé anareo io, tampoka teo nisy olona nitondra basy sady tsy nitsitsy mihitsy izy a, tsy nisy fanazavana fa tonga de nitifitra anay. Eny hoa. Firy zay roalahy, soa ihany fa tafatsofoka tato zay fa raha tsy zany angamba de maty zay. Le olona fotsy be iny nitifitra anay teo e! Soika loza! Fa nga ry izy roalahy reny mivoaka ao a? Fa ahoana? Télé nge io e! Film no jerenareo tao! Ah zay angaha nahalala ry dadatoa a! Tena zay nge nambarany tamle basy fa lazaina ianao e! Nenara saika lasaka hatramizay tsy ho lasaka teo fa dadatoa nga ahoana? Ojy, fa nga ny ataty izy roalahy reto ary no toa vaky daholo ny lohany? Andraso eo anontaniana? Na aleo mako amin'i dada rangahy dia izy no anontaniana, aleo izay no atao e! Afaka miditra ve ry dada? Fa inona ny zavatra niseho tato e? Mandrosoa ry se a! Fa angaha tsy mahatsikaiky mihitsy ny zavatra niseho tato e? Fa ahoana? Ah, mana. Sahirana mihitsy izy roalahy ireny ka. Tena malahelo azy mihitsy aho aloha amin'ny lafiny rehetra e. Tsy omena tsiny izy ry dada fa mba torotoroy ihany izy e, na dia izany aza. Fa inona hoa ny zavatra niseho tato aloha fa toa ohatry ny vaky be daholo nge ny lohan'izy roalahy ireny e. Sa niady tato izy roalahy ireny? Tena henjana ry se a! Teneno ry dada fa ahoana? Hitanao? Nijery film tato ry zareo. Dia inona hozy ianao ny zavatra nitranga rehefa raikitra ny combat? Dia nifampitifitra an'izay hany Deba sy ny tariny. Natahotra amin'izay izy roalahy. Dia neveriny fa hoe izy no namanan'le tao anaty film ny basy. Dia nanavotra ny tenany izy roalahy e! Dia niafina tao ambany latabatra. Dia ireny hitanao vaky be ireny mihitsy ny lohany. Tsy melosa ry dada fa nanazy roalahy aloha toa ohatran'ny diso tafahoatra loatra e! Eny e! Tsy omeko tsiny izy aloha satria mbola tsy nahita télé. Izany zavatra mahatsikaiky izany aloha eo ihany fa zao an! Tonga ny fotoana andehanan'i se hianatra. Hianatra no ataon'i se any dia ataovy tsara ry se ny fianarana fa tsy hoe hanao inona akory. Dia izao an! Mba tsarovy ihany dada e! Hum! Zay lesy ry beloha keliko a! Ary andao amin'izay se aterina ka! Zay telo lahy mihitsy no hanatitra an'i se any. Eny ry dada, tsy ho adinoko ny nianatrao rehetra e! Ary manome toky aho fa hianatra tsara e! Andao ary sao tara e! Dia mba tiako ry dada raha mba omena an'azy roalahy daholo ilay akanjoko rehetrarehetra ao e! Amin'izay izy mba miovaova akanjo sa ahoana hozy izy dada? Andriamanitro o! Ampio ahy Andriamanitra mba ahafahako mampianatra an'izy mirahalahy ireto a! Tsy hitako mihitsy izay atao aminazy. Mino aho fa Ianao ihany no mahay manova ny fiainan'izy mirahalahy ireto. Amen. Oh ry dadatoa a! Ahoana izay e? Avy amin'izay ianao hisakafo efa masaka ange izy ato e! Sady nataonay amin'ilay laoka tena tianao indrindra hein! Mino aho fa hahalany vary roa koveta indray dadatoa androany. Fa inona izany laoka nataonareo mirahalahy ao izany e? Sady nga moa hainareo ny laoka tiako ka. Drais, tena hainay tsara mihitsy ka! Hita hoa! Vao jerenay amin'izao paozin'ny lohanao ohatran'ny solasola fahatanay hoe tena tianao mihitsy le laoka ao. Sekorinary dia mahita lazaina mihitsy ka! Fa maninona indray e? Maninona indray izao ny lohako? Fa inona koa aloha izany laoka nataonareo ao izany e? An? Nataonay voatavo sy totokena ry dadatoa a! Zao lohanao sola zao man sy mamidaka ko! De nataonay voatavo, hainao fa ny voatavo sola tsy misy volo de mitovy zany ny lohanareo sy le voatavo e! Marina mihitsy zany ry dadatoa a! Jereo anie ty lohanao ohatran'ireny voatavo ireny mihitsy e! Eny tokoa! Lavalava somary boribory. Shhh! Manodiava anareo mirahalahy izao e! Elah zany ry lahy! Elah e! Ao ataovy ny sakafo fa aza be resaka eo nareo sady rehefa avy misakafo an! Ie! Mihaino tsara! Ie, mihaino zay! Dia ampianarina mitondra fiara nareo fa efa ho tonga omaly eo amin'ny garage eo manko le fiara ampiasanareo mirahalahy e! Tena mety mihitsy zany ry dadatoa he! Hitondra fiara ihany aho zany ny farany ko! Sady efa ela koa nge no naniriako an'izany e! Sady mamy koa efa lasa rahateo de mangina be irery ato zay ko! Ie, de za zany no ry dadatoa ny any amin'ny vodiny ary! Za ve zao mbay an'izany antsoantso olona izany? Se zany koa ve letsy de tsy hay ah! Ie, heno any fa aleo Naivo no atao chauffeur fa izy mba matomatotra ihany a! Eeh! Sady hoano ihany ny sakafo fa sao dia mangatsiaka eo ry izy mirahalahy a! Ie, aleo aloha asiana antereny maha kely le miantsoantso olona sao dia tsy maiko. Dala pasika andranona ohatro! Ataovy mahita alty io ah! Io, dakao, zay, omeo totohondry, ambailo ty e! Ah! Mafy be koa ty zoky ty letsy ka! Sss! Aza mitabataba eo ry Nary a! Fa io nga eo ze lazain'i se zany mihitsy e fa se fotsiny reraka eo. Jerena e, jerena nge ry dadatoa e! Efa teo amin'io hazo io ihany io bandy io no voatifitra le tamin'ny lahady le zay nijery an'io de jere mbola eo ihany lery! Tsy mba mailo mihitsy a! Tena bandy midororororo! Ie, marina mihitsy izany! Io indray ny an'lah fa manambanam basy le zoky be! Tsy za a! Dadatoa a! Miefena aty ianao fa maty eo anie! Haingana ialahy ry Nay hoa! Ato dia aza mihetsiketsika ao aloha a! Voa tao ambany latabatra tao nareo e! Mivoaha tao a! Aiza zao za ze maty ao? Tch! Voa tao e! Oh le ty ry Nary a! Manao ody basy angamba le ty dadatoy fa tô tsy maty mintsy izy a! Ento-koatra. Aa! Andao le tsy hivoaka ato fa mety efa nasian'i dadatoa ody basy koa ngamba isika, tô tsy mety maty mintsy matsy ko! Nareo reto tena tch! Ah! Ndana aloha akao rano za ry Nary hosotroiko a! Zay! Ndana ry Nary a! Eh, ty ary le ranonao ry Dadatoa a! Sady glacé tsara iny a! Tsara kosa ry Dadatoa le lava-dranonareo atsy a! Glacé foana ve ny rano ao aminazy? Oadray! Fa maninona? Ary ohatran'ny misy fofona hafahafa ange izany e! Oadray! Fa taiza ianao no naka an'ity rano ity? An? Da tsy amle teny aminareo hoe ao malomaloha dia tsy sahy ndray aho satria lava-dranonareo no tao fa tsy la tsy an'izany WC zany. Inona tsara hoe e? Misy miala avy eo Anosy e! Tsisy miala? Maka sôfera raha misy fa miala tsisy a! Atovy ambonimbony kely lesy zany hira zany lesy e! Malahelo aho milaza aminao fa mahafinaritra ahy le chérie! Fa le ty koa ve marenina e! Efa ambonimbony letsy zany a! Tahaka ny ho ratsiratsy ange ity zanak'andro androany izany e! Ahoana? Ka ny embouteillage koa mamely hono ny olona tsisy ko oay! Iny letsy aloha raisy ihany ny olona de jerijereo ny manodidina vao maka mamoha varavarana an! Hum! Sao de misy polisy mantsy ko lasa eo indray ny kely efa mba azo e! Ao ianao chérie raha hiala a! Analakely, Soarano, Ankorondrano, Behoririka, Ivandry, Pilomanina, Mahatony e! Ao mandroso fa makany io ry zoky be a! Le ty e! Nareo a mba mijere tsara ato va ss! Mahakamo be tsy! Fa inona fotsiny no mahavariana anareo ao aoriana ao e! Zao lasa ndray iny nga iny zao ho tratra tsony ss! Ka laza efa mba netinety kely ty ve letsy de zao babangona ndray le ty e! Ka variana kely fotsiny aho fa inona ndray ary ty maka lagy be ty? Ka nareo mandreraka. Ao mba raisina kely le vao niditra teo e! De mba atambaro amin'le roa de vao azafady indrindra e! Ty e! Nga tsy mba afaka atao ambanimbany le radio anareo ry tovolahy? Mandreraka be mihitsy. Tsy haiko ze any aloha. Malahelo aho milaza aminao fa mahafinaritra ahy ny aty. Misy miala e! Tsy haiko ze any aloha ahoana e! Mba asio fanajana ihany ry zalahy. Sao dia vidiana lafo ny vava e! Iao ianao raha hiala fa aza be sermony eo e! Dia mampilaza aminao aho fa rehefa manaraka aza miditra ato aminay ato intsony fa za no mifilinina ato, mazaka ianao tsara tsy mazaka ianao, miala. Hiala koa aho e! Tadidiko ity fiara ity, sao dia zao ihany aho dia handeha hitory anareo any amin'ny birao anareo. Andany e! Manarak'izay! Olty, mba havaona angaha izany vavahady izany e! Lety e, tsy hitanareo ve fa za mbola sahirana mahandro ny sakafontsika e? Eny ry dadatoa. Mandroso nareo tompoko ô. Ah, iza kay no tadiavinareo izay raha tsy mahadiso? Ah, elao vetivety aloha nareo fa tsy ko raha dadatoa no tadiavinareo e. Manao ahoana aloha nareo e? Manahoana ô? Aza misahirana fa nareo anie no saika ho resahako eto e! Mety aminareo sa ahoana? Sa mbola misy ataonareo angaha any? O! O! Allez! Andana aloha nareo raha alika mandeha fa tsy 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 dia misy re tompoko ô! Fa ahoana kay ny anareo izay e? Avia letsy ry Nary hipetraka eto fa hiresaka amintsika hono reto sipa manja kely roa reto a! Ainga Allah! Tena misy mpikôty any lesy tsika am farany fa ela ny ela a! Saika hametraka fanontaniana kely aminareo roa lahy anie zay e! Ka ahoana, vonona ve nareo ny hitafatafa aminay? Vonona izay tompoko ka ataovy ara ny resaka e! Apetrao ny fanontaniana fa hovaliako mitsangana. Hono hoa! E! Hainareo ve izany Jesosy izany? Ary iza le tia zany ry Nary a? Tena tsy haiko a! Eny oa! Tena efa ela ihany no nijanonako tato fa bandy mbola tena tsy hitako tato aminay mihitsy izany fa diso adiresy angambo nareo a! Tena marina mihitsy izany e! Tena diso adiresy angambo nareo e! Mety le razoky eo ambadika eo mahafantatra an'izany fa ndana aloha makany e! Tsy misy an'izany mihitsy eto a! Tena marina mihitsy le teneninaivo teo ary sao de mba tara aminay marina tokoa ary nareo mirahavavy fa tsy masaky miteny de mody zany Jesosy Jesosy zany no anontaniana. Hita hoa, sady zay nge mba beau gosse ihany e, Ary ledala aza. fotsiny ratsiratsy volo kely. Ary aza atositosika ohatran'izao re ianay e! Miaramilan'i Jesosy Kristy anie izay ka! Izay no nahatongavanay eto aminareo e! Miaramila hono. Mba raiso ary ity gazety ity dia aleo izay handeha ka! Aza atositosika ohatran'izao izay. Ao eto aty e! Misy ho entina any amin'ny WC indray ity fa misaotra betsaka. Fa angaha tsy vidiana? Fa inona hono anazy mirahavavy ireny teo o? Miaramilan'i Jesosy hono ireny e! Ao mipetraha rangahy hisakafo tsika fa tsy maika handeha hijerijery tanàna kely any manko tsika telo mianaka. Marina mihitsy izany ra dadatoa a! Sady efa ela koa nge tsika tsy mba nandehandeha e! Aiza ve ka raha tsy ato anaty fiara ato foana dia rehefa alahady izany moa dia ato an-trano ato foana mihidy ato, tena mankaleo ihany ny farany e! Dadatoa a! Fa maninona marina hoa raha tsy mandeha any fa vola hoentina any mba hividianana kely an'ilay mafampana kely e! Zay manko efa zatra nihinana an'ireny nefa aty zay lasa mihafihafy be tsy mety mihitsy. Za ahoana aloha ty ry Naivo a! Zany mihitsy letsy a! Aleo rangaha mitady fotoana malalaka mihitsy a! Sady rahampitso ange nareo hiasa e! Hay tokoa moa! Ary mba angonongono ihany aloha ny vola. Zavatra tsisy dikan'izany ve resy ny andaniana vola nareo reto a! Marina mihitsy letsy zany a! Tsy aleo am'zay ve tsika mba manangona kely am'zay e? Ohatran'ny hoe mba mikatakata kely e! Sady efa ho dimy volana ange lty tsika zay tsy nihinana an'io e! Zany ve tsy lazaina hoe efa afaka e! Jereo ange e! Hatramin'ny fitenintsika ara efa niova tanteraka mihitsy! Hahahaha! Ee, fa tsoriko aminareo aloha Hoe ahoana ry fa dadatoa? sarotra anie ny niara-niaina taminareo tato e! Aiza ve rangako? Vitanareo mihitsy anie ny nampisotro maloto anah e! Tsy izaho aloha e! Ay fonona re Datoa a! Za ve nahalala hoe WC le bakoly fotsifotsy tao? Ny havendranan'lah no betsaka e! Na za koa range mba ohatranareo zany ihany nahazo anah e! An! Fa aty aloha ny ranonao sotroy e! Omeo aty ny kaopinao iny handrarahako anazy. Mba sendra nandalo fotsiny ny ahy iny e! Mazotoa ry se ry Naivo a! Fa zao a! Rapitso nareo a mila mody aloha zay de mba ampirimo rangah reo vilia reo fa tssy fa za aloha mbola torotoro kely e! Zay e! Humm, tafandria mandry ary ianao e! Tena tsy mahita bus mihitsy koa za zany. Ny orana koa nefa ity tena avo be. Hay, iny kosa misy bus ka. Sady mety tena bus farany ity a. Tssy, le ty e. Le bus omaly indray ity. Dia ahoana re ny atao e? Hum, aleo rangahy miditra ihany a. Akorondrano ny farany ry zoky a! Ka ahoana? Hiditra sa hiaritra amin'ity orana ho avy be ity? Sa tsisy bus intsony ange any e! Ty ny farany! Malakilaky akia ry chérie kely raha handeha a! Aleo rangahy miditra dia any indray mahita an'izay any a. Sady hiaritra ny tabataban'ireto ato indray. Sh! Mandreraka mihitsy. Akory ny rano farany izay maika e! Ao mba raisiko ny anao ry zoky a! Ay, misaotra a! Ay, miala firy ity? Ay, ity ary le vaintsa miala roa e! Ok, mba raisiko ny an-dry ry chérie kely ny frais anao a! Dia mba ataovy mitohy amin'ny tsara tarehanao any moa le vola fa aza atao amin'le ratsy be reny e! Misy miala ve? Misy miala hono letsy ao aloha ao a! Fa inona indray letsy izao a! Sy! Lehilahy hoa aza adalaina ohatr'izany le mpandeha! Sy! Ampidinina haingana izy! Mba malakilaky letsy e! Tara ange tsika e! Mbola aiza ny tour tokony ho ataontsika? Mahakamo mihitsy ity receveur ity ka! Maninona njy? Zany raha mampivody fo mihitsy ny ataony. Jereo nge ty ataony e! Loza manadala an'le tovovavy kely indray. Mandreraka izany raha receveur ka! Ha! Malahelo aho milaza aminao fa mahafinaritra le série. Malahelo, malahelo, malahelo. Mahafatifaty kely ahy indry ry Dora a! Afaka manoroka an'io takolaka io ve aho? Ano a! Nary aloha ny anarako e! Tena tsy manaiky mihitsy ry Nary zany e! Fa le sipa kosa aloha tsy ratsy e! Fa soa ihany aloha nasiana an'ity fitaratra ity eto aloha eto e! Soa ihany koa fa mpanahy nitondra fiara hum! Amin'izay mba mahatazana an'ilay sipa kely mba mipetrapetraka ao aoriana ao ireny. Ha! Ary maza kely kosa aloha io sipa kely manao solomaso io izany e! Jerena e! Hein! Raha mba io izao ny zakako a! Eh! Aleo aloha mifantoka amin'ny familiana e! Sao dia midona amin'ny poteau eo ko! Valala any an-danitra ve ny asiana sira? Le ty e! Tena jilamboton'olona mihitsy ity receveur ity ka! Zao zao tonga aty amin'ny farany any dia hoe akorondrano hono! Soa ihany aloha fa mba nisy an'io sipa kely io teo e! Soa ihany fa tsy tadidin'ny zalahy. Eto ary le farany ry zareo a! Veloma manja kely. Ndry! Fa aiza ihany ary Nary sy Naivo? Zao ve rangahy dia mbola tsy tonga ihany ko? Hum! Ny andro anefa efa tena alina ange e! Sa ve hoe ratsy ny torin-dry zareo androany e? Dia niaritra any ry zareo? Ary iza koa ary izany mandondona izany? Tssy! Mandrosoa fa tsy mihidy io e! Odry! Nary sy Naivo, fa ahoana izao e? An? Fa ahoana amin'izany ary dadatoa? Mba mba nanala azy kely fotsiny zay e! Atsoriko amin'i dadatoa tsara fa andrano fotsiny io, andrano fotsiny. Sady zay nge tsy mamo e, tsy mamo zany zay fa le toaka mihitsy mahery e! Tsy nahanaivo sy nary an'i Nary aloha indray mitoraka ity e! Datoro be le aza. Ahoana? Ao tsara ve nareo za sa ahoana e? Dia ahoana Dado a? Za tsy mamo a! Fa le izy no mahery. Tsy mamo aho zay, tsy mamo zay Dado a! Dia ahoana e? Andriamanitra ianao e! Dia re ange ity lisany e! Manoatra no reny kisoa reny! Andao lisany akaty amin'ny douche aty! Maka aty amin'ny douche aty! Hein! Tobasako amin'ny rano mangatsiaka ato lisany androany! Ah, dadatoa, dadatoa! Sao dia mba ianao ary no tokony tobasana amin'izany rano mangatsiaka izany? Averiko tsara aminao an! Fa zay hoa tsy mamy izany zay fa mba nanala azy kely fotsiny e! Zaho narinary. Britazy rano miraraka. Zany ary ianao raha datoa a! Arahaba ry e! Zao ve raha ohatran'ireny akoho vono barika ireny? Tsara le izy eo! Ny sava tsara zay a! Fa ahoana zao ry Nary a? Nahoana no tobasan'ny senirano? Hein? Zany ka tena lena mihitsy, hatrany ambony ka hatrany ambany. Mangatsiaka marina. Ohatra voalavo nalohan'ny sac ty izy. Nary e, Nary. Ahoa moa ity le Irina? Irina no ity zany. Le Irina bainina. Zao le tsy sava ny olona mpanambaka tahaka an-dRadada zao a. Ity e. Ianao mahazo mihevitra fa avy any ambanivohitra zay de de tsisy apoaka mihitsy a. Hein? Zao dadatoa a, rahampitso ihany zay de hody. Mazava aminao zany e! Hein? Mazava? Malahelo aho milaza aminao Radatoa fa mahafinaritra mahita anao ohatran'izao ah. Aleo zay Ratoa fa rahampitso miresaka. Miao, zao ah. Very somoandroany ah, tsy omenay anao. Mazava sa tsy mazava le kozy? Izy e! Serasera mihitsy zay ry Ben ah. Oay le ty e. Ornary a! Mifohaza le ty ialahy ty oa. Jereo ange ny andro e, efa valo ora maraina. Marina koa zany kôjin'lah zany a. Tena mahakafoka letsy a, kôzy e. Tsika rangahy tsy dia mamo zany omaly e. Heno aly ty. Fa ohatran'ny matahotra indray aly ty za ry Naivo a. Fa inona ny atahoran'lah e? Olo ty e. Ahoana? Dadatoa anie ly ty efa somary efa nahazoazo taona ihany e. Dia ahoana koa raha fatan'ny zanany izao ataontsika izao? Iss! Elah aza ka nosy ohatr'izao. Zao letsy ny sazan'ny olona ratsy toetra tahaka an-dry dadatoa ireny a! Sady mba mila madika amiko koa letsy indraindray a! Aseho an'azy mihitsy hoe tsy misolelaka amin'azy mihitsy tsika e! Rehefa tsy hiova amin'izao izy a! Humm! Dia efa tsy haiko intsony letsy e! Tena marina e! Sa tsika ve lesy efa ho folo volana zay de miasa maina fotsiny tato? Zany tokoa lesy. Ny tany tanàna moa vao nanomboka maty neny de nandevoziny. Humm. Zara raha mba sakafo tsy zarizary. Aty koa vao mainka loza ve letsy. Hay ve lah mba mahatsapa an'izany ihany e. Tsapako mihitsy izany ka. Ka zany daholo ange ity ny anton'izao e. Ny mba hampiova azy e. Fa raha tsy hiova amin'izao letsy izy an. Dia efa afaka mirano tsika. Ary hum. Soa ihany aloha mbola teo Andriamanitra nitsinjo antsika roalahy e! He! Raha tsy izany angamba dia asa fotsiny a! Humm! Marina daholo ianao ry zoky lahy a! Fa za lesy angamba ndeha hivavaka amin'izay aloha fa tena efa ela ange izay tsy nivavahana izay e! Fa mialohan'ny handehanantsika hody aloha dia handeha hifona any amin'i dadatoa lesy za tamin'ilay nandeha maka azy ny rano mangatsiaka tamin'ny alina iny a! Hifona hoe? Ein! Mino aho fa hamela anah letsy izy a! Efa hoe tsy mila misolelaka aminazy zany hoa tsika. Avelao letsy izy hahatsapa tena any a! Rehefa fahavalo a de fahavalo he! Raha ny sitrapoko ange lty de nipoziniko tany mihitsy iny e! An! Maninona? Nipoziniko tany e! Oh lety e! Saingy tsy mpandatsaka ain'olona letsy tsika. Mafy ange lty ireny nahazo antsika ireny e! Aiza ve letsy ka ambanimbaniana, latsalatsaina. Zany ve letsy ny mba hoe anadahan-drena? Aa, miala tsiny letsy fa feno loatra ny foko a! Naivo a! Inona ary ty mitomany ty, mangina ialahy ty fa mahakamiko a! Ohatran'ireny zazakely ireny le ty! Aa, andao hiala eto ka! Miala tsiny letsy fa feno loatra ny foko a! Mangina hoa! Ndao ary e! Zay nareo vao malala amin'ny fo tao a! Zao aloha e! Alohan'ny hiresahana dia omeo ny volako. Nga le ty ny fiaran-drain'lah sa fiaran-drenin'lah no tsy omen'lah ny volako a? An? Apoitray eto ny vola. Mazava angamba izay an? Dadatoa a! Dadatoa a! Inona wa? Ataovinao ao an-tsaina aloha a! N'inona? Firy taona moa izay no tany ambanivohitra nefa dia nanompo anao fotsiny? Firy volana izay no nampiakarinao taty? Dia mba firy volana tamin'ireo no nomenao ny karamanay? Nefa anie dia nifanarahana tsara zao ihany ry dadatoa e! Zao dia mba tsy rariny kosa e! Valianao za fa tsy ilaozanao mihanahana fotsiny eo e! An! Zay mihitsy! Sao dia heverinao fa robot ary zay ry dadatoa an! Vola kely iny ve no mba nohaninay dia mampaharary aina tahaka an'izao an! Vola kely tsisy dikany iny an! Mahagaga mihitsy aho letsy ah! Ha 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 ha! Tena lasa miova mihitsy reto marina a! Hum! Tahaka an'izay rangaha tsy nampiakarina taty tony a! Eny e! Marina tokoa aloha fa nataoko tsinontsinona izy roalahy reto e! Nataoko toy ireny olona tsy misy dikany ireny mihitsy e! Hein! Tsy mahavaly anao ry dadatoa satria marina ny zavatra lazainay a! Raha teo amin'ny laingon'orony dia tsy nateny intsony. Hum! Manao Andriamanitra tsy misy mantsy ianao. Hum! Nefa tsarovy ry dadatoa a! Io Andriamanitra io tsy mijery miakatra io fa mijery midina ary mitsinjo ny manitra sy ny mavomavo tahaka anay izao. Ary ny ratsy atao an, misy farany foana ry dadatoa a! Ka ahoana? Ianao aloha raha tsy anadahan-dreniko dia mba kôzy ara mba namindra fo anao mihitsy e! Tena marina e! Mafy anie ry dadatoa izany hoe miaritra ny hatsiaka sy ny ririnina any an-tsaha izany e! Mafy izany, ny ranon'erika, ny ranon'orana, na fahavaratra na lohataona dia any foana izay, nefa dia rehefa miakatra ny vokatra nareo mianaka aty mitsotrotra fotsiny. Dia tsy mba nisy tamin'io vavanao io izany hoe fisaorana kely ny raim-bava fa dia vitanao nijery anay fotsiny. Hum, tena marina izany ry Nary a! Tadidio ry dadatoa a! Fa mbola herim-ponay daholo ny nahazoanao an'izao trano tsara be izao, nefa mba inona moa ny valisoa nomenao anay? Ny tranonay any ambanivohitra aza hatramin'izao mbola tafo bozaka ihany. Hum, tena feno netra ny foko ry dadatoa a! Andao letsy ry ala ry zandry a! Ssy! Raha mijanona eto angamba dia hiafara amin'ny fikasihan-tanana an'io fotsiny eto. Ndao ary e! Eo anao sy ny tranonao e! Sy veloma! Nary sy Naivo dia penin'i Jean Johnson Rakotomalala na i Litakely.